voalohany raha manatona azy isika de amany olanao izy amme zay zavatra ilainao isika zao natao hoe zay manatona tsy volahy de mampisika tenaandriamanitra hoe makanesy zahay eto amin'ny fiangonana sipira zany de miteny aminareo tsy mameza mihitsy ny fiainanao manoloma mitoky am'izany hoe jesosy zany de ho hitanao hoe manaitra ve le pastera sa tsy manaita fa tenin'andriamanitra tsy manaita raha ianao izy mahita ny rahalahinao manana ihany ianao kanefa mahita ny rahalahinao mirimbelona aminy tsy manako hoaniny tsy manako tafiny kanefa ianao miteny aminy hoe mamindroa mihinana mivokisa nefa ianao izy izy tsy manao akory de tsy mety ho zosoloatra masina fa lasa eloka rehefa eloko zany fampitana amin'andriamanitra ka raha mba misy ihany azonao atao hanampina an'ireo namanao de mampirisika ny tenin'andriamanitra hoe manao miantra de ao amin'ny baiboly ny fiantrana de hoe na ireo sahirana de atao ny baiboly hoe malahelo de jesosy teto ambonin'ny tany a tena nanao an'io izy zay natoka jesosy nyteny tamin'ireo mpianany hoe ome ho anyireo olo ireo mantsin'ireo mpianany de nanao zany fomba zany jesosy teto ambonin'ny tany de ozy manao hoe fianarana no avelako anareo mba hanaovanareo toy zany de niezaka izahay na de vo aingana heritaona zao nitsangana amin'ity fiangonana ity vo heritaona de niezaka izahay mifavalinao mandidina ny ahy ka mba saino iahy ny mpanetsika tsy maintsy eo arina sotranareo dia fiadarana ombanareo isika rehetra erybaoka nytikirerentsika ity zay latsatokatere andriamanitra fiadarana hoe ombanareo tahanareo lalandaza afahanareo manitatra voninahitra andriamanitra zany de zava-dehibe mahafinaritra mihitsy arisorana ny pastereto ambonna simirina karatanana fa navita nanome ho an'ny fiangonana sy ho an'ny fiaramonina de misotrapisaka nisetsika manokana moa teto ambanina ataon'ny fiangonana simirina izay fanatanterahana ny tenaandriamanitra ihany koa izay hitatsika ny matioa toko fa dimy amin'nyroapolo izay milaza manao hoe zay ataonareo amin'ireny madinika nonao ireny ozy jesosy dia ataonareo amiko koa izay indrindra ny tena hetsika nataon'ny fiangonana simirina satria matsapy izay fa tsy any ampilipitra ihany no nzara toerany fiangonana fa midina mihitsy a mijery ny madinika sy reo sahirana teto amin'ity tokotaniny mbatolampy ateroka ty androany de nisy voatsirambony tanana avy amin'ny brony fiangonana simirina moa zany teto ny zaraina ho an'ireo sahirana teto amin'ny tokotany a fara moa zany de miraso indrindra izay ho an'ity firenentsika malagasy tya mba andro fahalemana izy ity ary mirasoa manokana ho an'ny fiangonana simirina eto madagasikara ho tonga mitanjona zay irina dia nitondra ny olona ho any an-danitra sotra tokoa.